Nisy moa ny fivorian'ny filankevitry ny tanànan'Antananarivo izay efa nahatra telo andro hatramin'ny androany lany teo anivon'ny fivoriana io. Ilay rafitra tanatohatra na ny organigramme fanefany ity kômina ity tao anatin'ny fitondran'ny ben'ny tanàna Laroara Valomalana lany ihany koa ny tetibola izay nasiana fanitsiana. Nofanana ny toeran'ny ben'ny tanàna lefitra fahatelo ary nampiana direksion anankiray eo amin'ny rafitra amin'ny fentanana an'Antananarivo renivohitra. Notapahana ary nolaniana nandritry ny fivoriana tsara-potoana nataon'ny filankevitra ny tanàna an'Antananarivo nandritry ny telo andro izany. Entina hanatsarana ny fomba fiasa sy alana ny fifanitsahana andraikitra no antony andrasana izao fepetra izao raha ny fanazavana vao raha hiatrany. Nadinika lehibe indrindra jerena tao a dia hoe ilaina mivoatra ny ataontsika hoe organigramme fa tsy rafitra ialatsiny amin'ny temperatira hoe fizier koa fa mivoatra, ary mialala antsika dia afaka manamboatra raha ohatra misy zavatra tokony amboara. Koa ny organigramme zay tantara ny tanàn'Antananarivo zany a dia nisy fanitsiana tsy maintsy nentina tao amin'ny filankevitry ny tanàna eo satria ao no manana fahefana afaka manitsy an'izany. Dia tapaka tamin'izany zany a fa nahena ho direction atsoaina koroa no eto filatanana ny tanàna Antananarivo an'izay homera roa any amin'ny direction kosa dia mitombo. Io torikevitra izay natolotana io dia lano maro an'isa. Tokony andeha tsara amin'izay izany ny fitantanana Antananarivo renivohitra satria lany organigramme vaovao. Marina moa fa fanitelona izao ny ovan'ny organigramme amin'ny feny fitantanana Antananarivo nandritry ny fotoana ny itondranon'ny ben'ny tanàna ankehitriny. Ramatoa Laroara Valomanana.